Eo amin'ny sehatrin'ny fanabeazana kosa indray dia andro any no andro voalohany niatrehan'ireo mpiadina hiatrika ny fanadinana ara-panjakana faharoa na ny BPC ny adina ara-panatanjahantena. Ny teo amin'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo Atsimondrano sy Antananarivo Avaradrano no nisantatra izany amin'ity herinandro ity. Ho an'ny faripiadidiam-pampianarana Avaradrano dia Tetsy Andralanitra no nanaovana ny adina ara-panatanjahantena. Piadina telo izay samy tovovavy avokoa no torana nandritry ny fanatanterahana ny adina ara-panatanjahantena ny fanadinana BEPC tamin'ity andro voalohany ity tetsy amin'ny ivotoerana Tetsy Andralanitra. Soriana nefa fa misy ireo mpitsabo eny an-toerana na mandray an-tanana ireo rehetra manana olana mandritry sy aoriana fiatrehana ny adina. Misy kosa ireo nanadiny mitondra ny taratasy fiantsoana sy ny carte d'identité. La de somary misy any ary ny fikoropahana kely noho ny le hoe samy rimarina tany amin'ny pakana sinotanzay izy nanomboka tamin'ny fito sasany ny épreuve voalohany le établissement nanao androany zao le établissement lavidavitra avy any amin'ilany avaratra talata nyvolon'olo sy manodidina iny efa manana assistante médical zay misy efa responsable natokana ho anzay eo amin'ny 1088 eo zao zaoty zaleo avaratrano mizara centre efatra sous centre valo. Misy ireo ray aman-dreny no nisafidy ny anaraka ireo zanany sy nanohana azy ireo mandritry ny fiatrehana ny adiny. Ny valonjato metatra no tena atahoran'ireo mpiadina vehivavy nandritry ny adiny. Piadina miisa valo amby valopolo sy valo arivo no hiatrika ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo Avaradrano ary aritra roa herinandro ny fanatanterahana izany. Amin'ny talata faharoa ny volana mey kosa no anomboka ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo renivohitra.